Ny vava mahakasika ny vaovao ny fitaterana kosa nampahafantarina ireo mpitatitra fiara vaventy. Ilainao ity vaovao navoaka ny ministeran'ny fitaterana amin'ny ora izay ahafahan'izy ireo mivezivezy eto amin'ny renivohitra. Raha tsy ahivina moa talohan'izao dia nisy ny fangatahana izay nataon'ireto mpitatitra fiara vaventy ireto amin'ny ahafahan'izy ireo mivezivezy amin'ny ora indrindra eto amin'ny renivohitra. Tatitra hoentin-drotsy rakotondrainy eo amin'ny saramamy rasoanay. Rehefa nanao fangatahana ireo mpitatitra fiara vaventy ny amin'ny tokony hanamboarana ny lera sy ny haben'ny fiara afaka mivezivezy an-tanàn-dehibe dia nanaiky ny hanamboatra izany ministeran'ny fitaterana. Ireo fiara lehibe milanja folo hatramin'ny 50 taona moa ny tena voakasiky ny naoty vaovao izay navoaka ny ministera. Ny azomara zany ny ministera namaly ny antsonay zany hoe ovana ny lera fivezivezena eto Antananarivo dia natao amin'ny 50 hatramin'ny 100 amin'iray ka hatramin'ny 4 zany hoe ny camion 10 tonnes hatramin'ny 19 tonnes zany mahazony oroa, fa ny ankoatr'izay zany a dia afaka mivezivezy malalaka ny latsaka moa mihoatran'izay any amin'ny 8 rala vao afaka mandeha. Fivezivezena ny momba ny itineraran'ny circulation eto Antananarivo zany a dia nakinina tanteraka amin'ny commune urbaine Antananarivo, zany hoe zareo commune urbaine zany no mifampidinika aminay hoe aiza ny lalana mazaka ny camion 19 tonne io a, aiza ny lalana tokony amboarina, aiza ny lalana tokony olea, dia mbola misy fampidinina zany iaranay amin'ny commune urbaine. Fa ny ao ministera moa zany zay sorana azo manokana aloha namoaka an'izay noty azahoana mivezivezy eto Antananarivo zay, dia miandry zany ny miandry ny ministera zany zay amin'izay lalana zay. Fa atreto zany aloha dia le lalana taloha zay nalehanay ihany aloha ny alehanay a, fa mbola tsy midika lalana hafa izay raha tsy midika an'izay arete mivoaka avy amin'ny commune zay. Ny amin'ny faritra afovoan'ny renivohitra dia ny any Analakely sy ny any amin'ny faritra avon'ny renivohitra moa no tsy azo alehan'ireo fiara vaventy manodidina ny 10 hatramin'ny 50 taonina. Ny ankoatr'ireo dia ireo izay misy takela-by 5 taonina hatramin'ny 15 taonina dia azo ny 10 taonina hatramin'ny 50 taonina hivezivezena. Mihatra manomboka an-drano moa izany fampahafantarana izany.